Tonga soa daholo Zanagasikara, mbola avy ianareo. Resadresaka mahakasika le hoe misy karazany ve le izy, de ahoana ny aniza ngeza, misy habe ve le izy? Eny, misy karazany daholo ny rehetrarehetra. Ohatra antsika na mividy paoma itsika, tsy paoma ihany ny antsika amin'ny teny malagasy moa zany paoma e. Misy ny paoma golden, misy ny paoma hafahafa, ohatr'izay koa ny manga, ny zavatra rehetrarehetra misy karazany daholo, na ny olona ihany koa ary misy karazany isika, misy ny lava, misy ny fohy, misy ngeza, misy matavy, misy somary antonontonony, arakarak'izay. Ny tapiny ihany koa zany misy, ny taborin'elahy koa misy, fa eto zany tapin'ny vehivavy no jerentsika, le tapiny ivelany ity fa tsy any anatin'ny lavaka akory. Misy somary matavitavy, misy somary ohatra manao triangle misy masony kely, misy somary maranidranitra, eo ihany koa ilay ohatrany hoe misy molomolony hafahafa zany, misy ireo lavalava, misy ihany koa ireo matavitavy ohatra somary lavalava, misy ireo midongona kely fa ohatra mifisapisaka ohatry ny hivoaka zany tsy hivoaka, ary misy ireo fisaka. Samy manan-karazana, samy manasokajy ilay izy noho izany. Efa vatantsika olombelona io, tsy afaka ovaintsika, vatantsika io ovaiko anao ahoana ity? Raha tsy ohatra angaha ianao ka manam-bola hanao plastic surgery dia izay indray, arakarakao ihany io. Na izany na tsy izany ary ireny tsy maharitra. Fa ny torohevitra atoroko an'ny tsirairay, ho an'ny lehilahy moa izany matetika ilay menomenona be hoe dia ahoana izany, malalaka be ilay izy, fa angaha moa eto amin'ny tapiny eto ialahy no hampiditra an'ilay izy? Tsy any mihitsy. Mbola vao hiditra ny lehilahy eto, vao mirangaranga kely fotsiny eto no lalaovin'ny lehilahy fa mbola vao hiditra anatin'ny lalan-jaza ialahy dia any izy hifanarahanareo anaty lavaka any ilay izy avy eo. Noho izany izany tsy eto amin'ilay tapiny eto no mankarary an-dohan'ny lehilahy. Ny tapony mantsy samy, ny tapon'ny vehivavy, eto izao ilay molotra anankiroa, dia misokatra ohatran'izao ilay izy, dia ny lehilahy marary an-doha hoe iny rehetrarehetra iny ilay lavaka, tsy iny ilay izy iny, mbola misy ilay kitso eto amin'ny farany ambony, dangitra rehefa mahazo aina ny vehivavy, mbola misy ihany koa ny lavaka many manaraka eto ampovoany, ary eto amin'ny farany ambony, farany ambany, aty ambany aty ohatran'izao misy ny lalan-jaza, aty elah mampiditra. Misy karazany anankitelo ohatran'izao io lavaka io rehefa misokatra ohatr'izao. Noho izany izany ny lehilahy aza marary an-doha ialahy rehefa manokatra rehefa manokatra ilay lavaka hoe iny rehetra rehetra iny ilay izy. Tsy iny rehetra rehetra iny ilay izy fa aty ambany aty misy an'ialahy ilay mampiditra. Dia rehefa miditra any ialahy avy eo vao mampakatra sy mamoaka sy mampiditra sy arakarak'izay kilalao ataon'ialahy ho an'ny madama hanomezana fahafinaretan'ny vehivavy. Ny lehilahy matetika ilay tezitra ilay hoe malalaka be ilay izy, tery loatra ilay izy. Tsy any amin'ny malalaka sy tery ilay izy tompoko fa any amin'ilay fanomezana ilay fahafinaretana fiadanan'ny vehivavy izay no zava-dehibe. Noho izany, izay vatan'ny vehivavy eo na manahoana na manahoana efa iny ilay izy. Ho an'ny sofina elefanta indray, rehefa teraka ny vehivavy tsy maintsy maniry ilay sofina elefanta satria voatarika ilay hoditra kely tao anatin'ny tao anaty, tsy ity ilay molotra anankiroa ity, mbola misy hoditra anankiray manarakaraka molotra anankiroa iny ao, dia iny ilay voatarika tamin'ny vehivavy ilay Ilay niteraka voatariky ny zazakely dia raha ohatra moa izany ka manam-bola, raha tsy tian'elah hirongaronga aty ivelany ilay izy, manangona elah vola hanaovy madama plastique surgery dia didiana, zairina, amboarina ilay izy dia amin'izay miverina normal ilay eto amin'ny tapiny ivelany iny, raha ohatra ka izay mankarary an-dohan'elah hoe tsy tianay ilay mirangaranga ety ivelany. Tian'elah ho salama, tian'elah ho manja kely, tian'elah ho hiadana tsara ny vadin'elah. Elah aloha voalohany no mikarakara anazy fa tsy hoe ohatran'ny tsy milaina ato an-tanàna fa andeha hitady fi sipa any ivelany indray. Oadray! Diso elah raha izay no ataon'elah. Ny vehivavy iray raha tsy vitan'elah mamany olona ko mbola hanampy olana ny vehivavy hafa indray elah. Tsy milamina io. Ny tokantranon'elah mikorontana, ny ary ihany koa vao maika mampikorontana. Iza niaraka ho antitra amin'elah rahatrizay? Vadin'elah ihany niaraka ho antitra amin'elah rahatrizay mandrapahafatin'elah. Noho izany kolokoloy ny vady ato an-trano raha ohatra ka tian'elah izany hana fahasambarana izay. Mazotoa.